Ya, mbola anatin'ny fandaharana tafa ihany tsika, miresaka amina bandy efa tafy tsika aty amin'ny 501 aty Atsinanana Tamatave, miresaka Tamega ozy izy ny fitenin'ny zatovo a. Eo indray koa misy bandy anankiray zay, Tommy ny ahafantarako anazy a, fa iza moa ny ahafantaran'ny besinimaro an-dra Tommy? Ya, Tracy. Ny vazon'le ry farany tena mipoaka be zao, tena haiko hoe tena any am-pototsofin'ny tsirairay avy mpankafy anazy any, de tonga de allô, allô, de misy mamaly any ananona any hoe aloil. Ya, fa tafa ataony eto indray zany zao ny tsisy manina ta sendra mifanena tampoka zany zay aty an-dalana aty, hitanareo le hoe milanja cartable mihitsy izy io, misy direction izy io fa sakanako ampandehanana satria tonga de zay le tafy e, de miresaka amina artiste tafy tsika. Raha Tommy moa zany tena anaranareo, inona nahatonga an'le nisafidy an'le hoe Trizay rehefa mpanakanto am'izay? Choix kely un peu personnel le raha, fitiavana Chris Brown io, de Breezy, de natao Treezy. Zay zany le izy ho anareo mametra-panontaniana hoe eo anarana nahatonga an'le anaran'le reny safidina nataova zay, zay ny valiny. Nanomboka tamin'ny taona firy moa zany raha Tommy no tena hoe nisehatra tanatin'ity zavakanto ty? Azo lazaina hoe tsy de ela be satria nanomboka tamin'ny 2017 za zay vao nihira, de 2018 zay vao namoaka single na efa manana. Ya, efa manatompo iny oay hatraminà spin mangataka an'iny rindra efa amina radio sy ny sisa, mba mihaino radio ihany ny tena, de mbô maheno tsara an'izany hoe ah, andefaso an'le hiran'ny Trizay le efa manatompo e, na efa manatompo tiako izy, na efa manatompo zay le izy zay. De raha Trizay mbola bandy mibôsy? Ah, efa tsy mibôsy fa efa mi-se consacré agnatin'ny la musique tanteraka amin'ny studio zao feo. Mieritreritra ny velona amin'ny resaka mozika zany izy no tena marina. De ao anatin'izay misy news hivoaka ve ato ho ato? Bon, tsara mipetraka le question. News samedi 22 mai miboaka album EP le izy amin'ny Facebook, YouTube, ny Mediafire, sady anaty zip ahitana sary kely miniature kely miaraka amina titre jiaby sy titre izy efa za sûr fa mety ho tianareo. Raha ny efa hitako sy ny efa reko aloha de tena ça va be daholo. Miketriky zao bandy zao, namana Jean Spirou zany a mampafantatra an'izao bandy zao anareo satria bandy efa tafa ao a, fa mety hoe tsikobokobony ny sasany fotsiny de tsy maintsy ampahafantariny hoe misy bandy efa tafa any raha ohatra mitady olona efa tafa ianareo ao anatin'le izy a, de zay ny antom-pisian'ny fandaharana tafa ihany koa mba hitafatafaintsika ao anatin'izay sehatra zay a. De raha Trizay, inona moa zany le tena bakira tena hoe mampiavaka raha Trizay ao anatin'izay sehatra zay? Ataoko hoe R&B ngamba no R&B anazy satria zay mihirahira jiaby tonga de ataontsika zay tendance de efa Efa nandray anjara tamina karazana sehatra maromaro raha Trizay a, raha ohatra fotsiny amin'ireny resaka ohatra hoe ary izy tsy mifidy fiaraha-miasa ihany koa ny fahalalako ny bandy satria betsaka zay fiaraha-miasa aman'olona nataon'le ry zay a, misy an'le ohatra hoe niaraka tamin'ny ra Six Man ya, de misy an'ireny le niaraka tamin'ny zareo le mpandindihy be dia be reny, tsy haiko hoe inona urbain moa ny anaran'iny ihany. Battle Zone. Battle Zone, zay mihitsy le izy ya. De zany zavatra zany zany misy miezaka mivelatra izy ao anatin'izay sehatry ny kanto zay ary tanora de tanora fa na izany na tsy izany efa tafy. Misy hafatra ve ho an'ny tena hoe misy hafatra ve a ho atsifin-dra Tommy ary ho an'ny bandy akama rehetra amin'ny tanàna na ny any amin'ny lavitry ny tanàna na any amin'ny kodahoda rehetrarehetra any? Hafatra angambany de ho an'izay mitia mozika lofoso, ho an'izay tia miheno mazotoa mitandregny fognany fa zay vonona hanome tsara anareo fogna zay afaka ato amin'ny studio feo. Nareo sao de gaga hoe fa maninona ary le reny Radon Spirou no tsy de tena miditra be amina question ananina be fa ohatran'ny safosafoin'le ry daholo le question. Satria tsotra be ny antony a, satria hoa ty fandaharana iarahana hoe amle hoe tafa ty a, de hoe fihaonana eny an-dalana hitanareo am'zao fa ety an-dalana zao zay mitsambo moa ty, de jereo izy hoa milanja cartable izy io, de zay le izy, de mitafatafa fotsiny zay zany ao anatin'izay, de tafa ohatran'io manko tsy atao lava be fa manjary mampakamokamo anareo koa, fa zay le fandeha. Teo asio freestyle kely eo aloha raha Tony mba ho an'ny mpankafy. Za aloha tsy de mahay freestyle angambany fa Eny e. Allô, allô, allô baby, allô. Zay sur aloha avy amin-dRatominy ho an'ny mpankafy rehetra. Raha te hahafantatra ny tena hoe sanganasan-dRatomy nareo a, misy be dia be any amin'ny YouTube any afaka jerevanareo a, fa tonga de hitanareo hoe lay zany sanganasa zany. Sur amin'ny manaraka indray tsika. Sy mazotoa daholo antsika jiaby.